Manakory aby e! Manao ny anao Davonjy. Ahoana ny fipetrak'ity tantara ity? Fipetraky ny tantara, mbola mianatra foana ao anatin'ny fiainana dia niezaka nanao ny mety nefa hay tsy nety ilay izy. Fa vao oviana ity nitrangana? Vao ankeo maraina. Dikan'izany izany tsy afaka manohy an'ity rallye ity intsony izany? Ah, tsy afaka intsony satria efa tapaka ny misy défaut be ny train avant anay dia tsy afaka mandroso intsony ny fiarakodia. Hay, dia mba inona izany mba zavatra azo tenenina ianao amin'ny maha pilote azy anao? Mety inona mety nahatonga an'io? Averina etoana fa le izy moa izany na dia efa eritreretina hoe nanana ny traikefa elaela 20 ans de rallye, mbola mianatra foana isika ao anatin'ilay izy. Dia izay angamba ny afaka teneniko satria tsy nezahana araka ny instruction ny copilote teto hoe fa moramora mandehana moramora fa efa ratsy eo an. Tsy haiko, ohatran'ny somary ni-tenter zavatra hafa dia manaiky aho fa erreur-ko ilay izy. Ok, fa izany hoe mbola vonona handeha amin'ny manaraka? Ah, tsy maintsy vonona ka, miady foana satria izay moa ny fiainana tsy maintsy iadivana foana hoe misy ny mety, misy ny tsy mety, dia rehefa misy tsy mety dia arenina izany, dia mbola hiady an'ilay tsy mety izany e. Ah, misaotra Davonja. Ah, eto amin'ny lalana mankany tany Santi. Santi izany, izay izany an, dia io izany le photon an, mahita fa dia atao izay ahatongavana azy any Mahajanga fa dia. Ireo ny assistance anay ireo vao amin'ny Ocean Trade. Ocean Trade izany an, izay isaorana aloha fa dia araka ny hitanareo eto izany izao dia tsy sarotra be ny hoe hanohy an'le rallye du Bony ity izany an, dia. Mijanona angamba i Davonjy sy Tsilavo mitondra ny laharana faha-12 an, dia isaorana daholo izany ny rehetra rehetra fa dia an, karakory mahita an'io tomobile io an, toy ny tsoaka le ty an, zay za vao nahita caméra ah zalahy. Zay zany ny fipetrany. Tsisy hoe ao tsara fa masosotra be. Ay le carrousel. Ndao ary rivotra. Ndao. Sereko ianao ty.